Baba tsikareta topoka lasy topoka vavy dia ampitiavana indray no ionana aminao tao anatin'ny fampalalam-baovao manasanao iaraka aminay hatramin'ny farany. Vaovao isan'ny horesantsika ady amin'ny kolikoly ny emitra indray Madagasikara. Laharana 5/17 amin'ireo firenena 80 maneran-tany no misy an'i Madagasikara raha ny tatitra zany a natao tamin'ny taona 2020 navoaka ny Transparency International androany. Ny emitra laharana 3 vokatry ny lesoka gavana amin'ny fisian'ireo tsy maty manota i Madagasikara hoy ny Transparency International. La resaka Bois de Rose tratra tany Tanzania mangina ny rehetra herinandro aty aoriana mangina tanteraka ny fanjakana manoloana ilay vaovao nivoaka nilaza hoe misy fisiana Bois de Rose 20 conteneur tratra tany Tanzania hoy ny Alliance Voir Gasy tsy misy mandiso tsy misy koa nefa ny manamarina ity vaovao ity atreto. Anosopatrana fanadiovana ny renivohitra rehefa niteraka fahatapahan-dalana sy nazahoana fitarainana maro vokatry ny aretina ny fakimitoby ny anosopatrana dia nanambara ny governora n'Analamanga androany fa tsy azo anariana fankitsony eny anosopatrana zany. Manomboka izao hitondra fialatsiny koa izy manoloana ny zava-misy ny ainany vahoaka tamin'n'ity fakobe ity horesantsika ao anatin'ny matonda tsoratra ny sampana fampalalam-baovao ihany koa izany rehefa eo. Ny kanina 2020 baolina kitra ty Afrika mazava ho azy tsy inapoizany maro ny fihitsanan'ny ekipa Senegaly teo amin'ny dingan'ny ampahavalon-dalana Omaly nandresy Côte d'Ivoire ary nahazo tapakila iakarana amin'ny ampahaefa-dalana mofitinitsika amin'ny lalao ampahavalon-dalana izay efa saika vita daholo. Tompoko lasy tompoko vavy manasanao iaraka amin'ny ato anatin'ny antsipirian'ny vaovao. Andao sika iresaka fanadina mpanjakana tsy mandeha amin'ny lonony tsy mandeha araka ny tokony ho izy. Ny fisoratana anarana ho an'ireo mpiadina CEPE amin'izao fotoana izao hoy ny vovonany sekoly tsy miankina miantso fandraisana ndraiky ty izy ireo manoloana ity tranga ity ambaran'izy ireo fa gabiraraka eo amin'ny tontolo ny fampianarana fanampim-baovao tanterin'ny mpanao gazety Jasely Anjarafeno. Ny 20 janoary teo no tokony nanomboka ny fisoratana anarana ho an'ireo mpianatra anala fanadinana CEPE. Hatramin'izao tsy mbola misy toromarika voarain'ireo sekoly tokony handray mpianatra misoratra anarana. Vokatr'izay, tsy mbola misy fisoratana anarana manomboka ihany 8 aty aoriana hoy ny fanazavan'ny mpitondra teny ny vovonany sekoly tsy miankina. Raha mandeha mankany amin'ny CEG anankiray ianao na toeram-panadinana anankiray dia mbola tsy mandray ry zareo nefa 20 janoary no nanomboka. Inona ny antony? Misy fepetra tokony arahanao. Ohatra fepetra anankiray tena ngeza zany de hoe tsy andoavam-bola ny fisoratana anarana amin'ny fanadinana. De matahotra izay fa tamin'ny taona lasa efa ifarana ny fisoratana anarana BPC vo namoaka taratasy ny ministera hoe tsy andoavam-bola nefa efa tapitra nandoa vola daholo ny olona rehetrarehetra. De nangatahana merina vola le olona e izy ny amerina an'izay vola zay tsony. De zay ny tena antony mamay anay ty hoe ao anatin'ilay 100 koa ny fanomanana fanadinana. Ankoatr'izay izy miantso fandraisana ndraikitra manoloana ny gabiraraka amin'ny fampianarana ihany koa izy ireo. Misy toerana mampanao kory mpianatra tsy mijoro ara-dalàna akory kanefa mampanantena mpianatra hoe afaka mampanao fanadinana candidat d'école ho hiatrany ny fanazavana. Fanokafana sekoly dia anjaran'ny ONEP. ONEP manao n'le hoe autorisation d'ouverture. Ao amin'ny ministera koa dia mbola misy direction générale momba ny établissement scolaire. Mahafehany asany ve reo olonreo satria raha mandeha anao zany a eny amin'ny commune ny EPP amin'izao fotoana izao dia lasa toerana fanaovana kory dia mahazo manao an'izany daholo ny olona rehetra ary ny loza amina tambo resanay mahatonga anay manantona anareo izao dia izao efa mahidina mitety sekoly ireo olonireo dia miantso fa ny klasy de 8e sy ny klasy de 9e any amin'ny sekoly izay tena misy no angalany mpianatra hoe nareo ve anao CEP nareo ve anao BPC dia eo izany le izy hoe misy le antsony hoe fiche primaire d'enquête FPE ataon'ny fanjakana fa tsisy asiny akory io satria ao anatin'ny fiche primaire io a nisan'ny mpianatra isaky ny sekoly. Tsy aivina fa nanomboka tamin'ny 20 janoary teo hatramin'ny 23 martsa ny fotoana fisoratana anarana ho an'ny mpiadina CEPE
manomboka ny 5 febroary hatramin'ny 5 aprily kosa ny BEPC ny an'ny bakalorea mbola voafaritra. Mikasika ny zanabahoaka ireny dia noresantsika tetỳ ampanomboana ny fampahalalam-baovao mihitsy fa ny raharaham-pirenena moa na ny raharaha-politika dia eny anivo ny antenimiera-pirenena zany amin'izao fotoana izao. Tokony hisy adihevitra orian'ny fampahafantarana ny PGN laka misy izao hoy ny solombavam-bahoaka maro ireo olona ny fiainam-bahoaka tokony ho resahana raha ny ankokevitra nataon'ny mpanao gazety mety hitondra fanovana amin'ilay volavolan-dalàna mikasika ny fanamafisana ny sazy momba ny fanolanana ihany koa ireo depute. Mikael Ramarolasy Andry Rarimanana. Taorian'ny fanokafana ny fivoriana tsy ara-potoana omaly ny fampahafantarana ny politika ankapobean'ny fanjakana no anomboana ny fivoriana azo atrehany rehetra ny alaka misy izao araka ny tapaka tao anatin'ny fandaniana ny lahadinika androany. Mbola isy ny asa mbomera raha mpito sy mialohan'izay saingy maro ireo teboka tokony isiny ny adhevitra na tokony ho jerenyny governemanta maika sy atao laharam-pamehana amin'ity PGE ity ho ny solombavam-bahoaka. Antiko resahana aloha anatin'ny PGE dia nyresaka rano e io raha fisotro madio arak'ilay fandresahako teo hoe tsy ampindra fisotro madio dia mila manao etude vaovao a misintona reny rano amatsina ny vahoaka. Fa nisany mba irinay koa resaka fandriam-pahalemana ary tsy latsa-danja amin'izany koa ny resaka fampianarana ireo zany a anisan'ny indrindra indra koa tsy adino ny fahasalamana mbola maro a ireo ataontsika hoe toeram-pitsaboana tokony ho apetraka ary mbola betsaka ireo sekoly tokony ho tohanana. Iroso amin'ny fandaniana ny volavolan-dalàna mamaritra ny fanovana ireo arijaten-dalàna momba ny sazy ho an'ireo manao fanolanana moa ireo solombavam-bahoaka ny zoma izao mety anamafy ny sazy ao anatin'io volavolan-dalàna avy amin'ny governemanta io neny amin'ny antenimiera-pirenena raha ny fanehoan-kevitry ny filoha-lefitra izy ireo. Azay ka anisan'izay hoe a zay anisan'izany ohatra hoe zay mpanolana katratra dia atsateko fozana mandra-pafatiny azonareo dia akoatr'izay koa finoana mahalelahany ohatraohatr'izay fa ho hitanareo moa izy a fa plenaire io dia amin'izay tsy manolana ntsony satria mety ty velanga izy manolany ataony any am-ponja izy mety manolana any am-ponjany koa volana de aloha zany esorina mihitsy le mampanolana azy. Ny zoma izao ihany koa no andiniana ilay a volavolan-drija ten-dalàna manova ny andininy sasany amin'n'ilay lalàna 4:30 tsipika 20 makasika ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana manova sy mameno ny an-dalana asasatsasany mikasika ny fandaminana ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana izany hoe ilay volavolan-dalàna mamaritra ny fanendrena ny PDS lanitsina sy mpantsina moa ny fandaniana ny tetiandro ho an'ity fivoriana tsy ara-potoana ity androany 5:50 ireo solombavam-bahoaka tonga nanatrika ny fivoriana. Tsy tokony ohatra ny 8 andro ny fivoriana tsy ara-potoana tahaka izao araka ny voalazan'ny lalàna teritery zany ny fotoana maromaro ihany ireo atao hoe ady hevitra andrasana nefa hitantsika eo ny vaovao miainga avy any amin'ny antenimiera-pirenena eny. Ady amin'ny kolokolo fa 5:70 amin'ny firenena 80 maneran-tany Madagasikara raha nitatitra navoaka amin'ny Transparency International androany miemitra laharana telo zany isika raha hoharina amin'ny taona 2020. Ady amin'ny kolokolo 2020 moa io resahana io isan'ny lesona goavana ny fisiny tsy maty manota lesoka mankadiry indrindra ireo mpanao politika izay mialokaloka amin'ny fahefana misy azy ireo raha ny fanazavana androany. Anjara Mananjoelina mampiona andeha anjalala. Tsy nahita mpivoarina ny ady amin'ny kolokolo eto Madagasikara raha nitondry refa iraisam-pirenena ny jereny ny emitra laharina telo Madagasikara laharina 5:70 amin'ny firenena misa 80 laharina ny firenena malagasy ho an'ny taona 2020 raha nitatitra ofisialy navoaka ny Transparency International androany 5:20 amin'ny zato ihany koa ny isa azon'ny Madagasikara tamin'ny taondasa iny raha toka 5:20 amin'ny zato zany tamin'ny 2020. Ny fomba fikajiana no atin'ny IPC zany a dia fitambarana indice mahaleo tena miisa 3:50 maneran-tany. Ho an'ny Madagasikara moa 8 ireo ihany zany manome noty atsika dia fanambarana azafady andreo noty samihafa ireo zany a dia atao amina mahazodrefy aotra hatrany amin'ny zato ilay izy ka zay manakaiky ny aotra dia ireo ny firenena tena maloto indrindra dia kolokolo indrindra zay manakaiky ny zato kosa no anisan'ny madio indrindra ka ny notintsika anatin'izay dia efa ty hitantsika ity hoe 5:20 ao amin'ny zato zany hoe
tena mbola latsaka ambany isika anatin'izay. Maro no antony raha fanazavana. Isan'ny misongadina voalohany ny fanjakazakany tsy maty manota eto Madagasikara. Eo ihany koa ny tsy fahampiny ny tetibola atokana amin'ny ady amin'ny kolikoly. Isan'ny mampiroborobo ny kolikoly ihany koa ny fanararaotana ataondreo manam-pahefana sasany manoloana ny lalàna misy eto amintsika izay miaro akolaka azy ireny na eo aza ny raharaha mahavoaroroy azy. Mbola misy foana ny tsy maty manota eo amin'ny lafiny kolikoly indrindrindrindra amin'ny fitantanana raharaham-panjakana. Izany tsy maty manota izany any dia vokatry ny fampiasana ny fitsarana ho fitaovana fanenjehana ara-politika anisan'izany izay. Ao anatin'ny antony ihany koa tsy mampivoatra io notintsika io dia ny tsy fahampinny tetibola mpanjakana izay apetraka na atotona ao anatin'izany ady amin'ny kolikoly izany a tao anatin'izay taona nyfanetizay satria tsy dia nisy fivoarana firy izany notintsika eto Madagasikara io tao anatin'izay folo taona nyfanesy izay. Ny antony iray hafa ihany koa izay azo lazaina dia hoe mbola tsy tomombana foana ny fanarahantsika ireo teny nomena eo amin'ny lafiny iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny fanasiniavana ireny fifanarahana samihafa ireny tahaka an'izany ohatra ny Convention des Nations Unies contre la corruption. Misy ihany koa ny fifanarahana samihafa eo amin'ny vondrona afrikana sy ny sisa. Rehefa mbola tsy tanterahana ireo teny nomena ireo dia mbola mandringa foana ilay ady amin'ny kolikoly. Ary ny zavatra farany omariako dia hoe ny fahatsapanay azy dia mitombo foana ireo fampiasana na fanaovana amba indrainy ny fitondram-panjakana avy amin'ireo atao hoe tombontsoa manokana ny olona avy amin'ny sehatra tsy miankina capture de l'etat par des intérêts privés. Tsapa sy hita izany tao anatin'ireny fifidianana ny lalovantsika tamin'ny taona lasa ireny a ary io dia mila ady manokana mihitsy a satria tsy isy vina na iteny ny fitondram-panjakana hoe iady amin'ny kolikoly sy ny sisa raha tsy jerena manokana mihitsy hoe iza mihitsy ireo olona izay mibaiko ny fitondrany ary inona ny zavatra azo atao mba hiadivana an'izay hoe influence na capture de l'etat zay a dia tsy mety ho tanteraka mihitsy ilay iady ataontsika amin'ny kolikoly. Isan'ireo fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena tamin'ny fiandohan'ny taona teo moa ny anamafisana ny ady amin'ny kolikoly eto Madagasikara. Hita tao anatin'ny programa nasa ny fitondram-panjakana ihany koa ny filazana fa tsy maintsy hosaziana mafy izay tratra manodikodim-bolam-panjakana. Ireo minisitra isatsokajy ny avy raha teo efa nampanaovina fianianana nanoloanany vahoaka malagasy fa iady amin'ny kolikoly mandritra ny fepotom-piasany. Andrasana avokoa ny fanatanterahana izany. Yeah, dia vaovao tsy tsara mihitsy moa izany raha ohatra ka raisintsika izany ny hoe toerana misy any Madagasikara na ny eritreretintsika hoe fiantsoana ny mpiara-mombina antoka mpiasa vola eto Madagasikara na izay heverintsika hoe ho fampandrosoana tena ahitana vokatra azo tsapahitanana amin'ny fiainam-bahoaka manoloana izay fiemorana eo amin'ny resaka hoe ady amin'ny kolikoly izay capture de l'etat par les intérêts privés. Mbola sujet hafa tena azo resahana mivelatra na mivalapatra kokoa ihany koa izany tsy ny antony daholo izany rehetrarehetra izany. Raharaha Baoderose nisy alerta izany na vaovao nambaran'ny malagasy anankiray tany ivelany fleurirako to malala nisan'ny resaka n'ilay hoe misy Baoderose mivoaka. Mangina ny fitondram-panjakana hoy ny fiarahamonin'ny pirenena alliance voary gasy raha nanontaniany mpanao gazety mikasika izany androany ity ONG ity a izay nilaza fa niezaka nangataka fanazavana izy ireo izany. Izany hoe ny alliance voary gasy izany nangataka fanazavana ity fiarahamonin'ny pirenena ity nangataka fanazavana tany amin'ny fitondram-panjakana fa fahanginana izany no setriny mametraka aia akilan'izay izy ireo manoloana izany izy ireo izay miezaka mitady ny marina momba ity vaovao io ity amin'izao fotoana izao hatrany ivelan'ny andy. Mikael Ramarolasy Andry Raharimanana. Roa amby roapolo kontenera ireo andramena voalaza fa nisy nanondrana tsokosokoka tratra tany Dar es Salaam Tanzania ho ny mpampanelo lakolosy Fleury Rakotomalala ny herinandro teo tsy mbola namoaka fanazavana ofisiala ankilan'ny fitondram-panjakana eto Madagasikara na ihany koa ny avy any Tanzania momba ity vaovao ity ho ny teo anivon'ny AVG. Ny fahatratrarina ilay sambo tany Sava herintaona lasa izay ny vaovao farany mahakasika ny raharaha Baoderose hoy ity fiarahamonim-pirenena ity. Taorian'izay
nangina ny vavao momba ny andramena. Sesilany hatrany ny fanontaniana any amin'ny fanjakana avy amin'izy ireo, saingy tsy mbola naza ombaliny hatramin'izao. Ny mbola mafy be ny tsy fahaiza-miaino zany eto amintsika. Zay anisan'ny elemana na gouvernance le hoe receptivité zany. De tsy maintsy ianao ndraindray no mikarika an'le antotan-kevitra mazana fa manahirana le ny eto Madagasikara raha matoa misy fanondranana tsy ara-dalàna ny arena voajanahary eto amintsika, misy mpanao politika foana ambadika ao. De zay ny tena manahirana an'izy ity satria nandray le ampompo kely ry foana voasambotra. De iny mbola ezaka atao ary ezaka atao iaraha miasa ny fitsarana ihany koa izay zavatra zay satria ny rehefa ratsy de ratsy fa tsy tokony hafenina. Raha tena misy tokoa ity resaka fanondranana tsokosoko boady ireo sy tanitany zany ity, tsy maintsy nandalo serana tsambo ihany koa izany hoy ny alliance voary gasy miaya amin'ny fisian'ny kolikoly avolenta izy ireo raha ny fanazavana. Atreto aloha zany a de miandry ny vaovao a mety hoentiny ny avy any fitondram-pizakana zay eto amin'ny firaisamonim-pirenena, akoatrany efa fanadihadiana efa ataonay any amin'izay namanay any Tanzania. Fa tsy azo atao no miteniteny foana rehefa tsy manana tahirikevitra mitombona. De mbola tsy misy zay amin'izao fotoana izao. Ny zavatra misy mosa ny voalaza de 22 contenera. Rehefa mitenitsaka hoe contenera tsy maintsy ny ainga tany import zay zavatra zay. Afa le taloha le hoe le miparitaka be tany anaty sambo tany amin'ny 2014 reny satria ireny a natao embarquement ho lary. Fa matoa ny ainga ao anaty contenera izy de ny ampotena tao import. Dikan'izany a misy kolikoly be avolenta raha misy ho a le zavatra. Fa zay zany mbola miezaka zao a aka tahirikevitra mitombona na ny fitondram-pizakana eto a na ny fitondram-pizakana ny tany. Efa azo atao moa ny fivarotana ireo andramena ato anatiny raha ny vaovao farany avy amin'ny CITES. Atreto anefa tsy mbola namoaka ny tatitra mahakasika ireo atahirin'andramena ny fitondrana hoy hatrany fanazavana, tatitra izay andrasan'ny fiarahamonim-pirenena fatratra hatramin'izao fotoana izao. Eh, politika no resantsika manaraka fanjanahana amin'ny endriny vaovao ny manjaka eto amin'ny firenena ankehitriny hoy ny avy eo anivon'ny cellule de crise diovy Madagasikara. Taorian'ny fifidianana natao mbiletra farany teo dia miantso ny malagasy andray fihapetra sy joro an'ny fiandrianam-pirenena ity vovonana politika ity, nilaza ny tsy andray anjara amin'ny fifidianana ho avy manaraka eo ihany koa izy ireo. Mikaela Ramarolasy andry raharomanana. Miaina fanjanahana amin'ny endriny vaovao ny malagasy amin'izao hoy ny cellule de crise diovy Madagasikara ka tsy afaka ny sitraky ny anjara arenany. Manjaka ny alatra tany sy ny ady tany samihafa raha tsy ilaza ny atranga misy any Mpamangoky. Eo amin'ny atao hoe fanatanterahana fampandrosoana isaparitra dia fantatsika rehetra fa any amin'ireo commune rurale rehetra ireo dia misy amin'izao efa ela zany hoe efa nitenen'ny namanako ordo hoe telo isanjato ny amin'ny tetibolam-panjakana ihany makany amin'ny ifotony. Nefa amireo de misy mpiasa tsisy afatsoroa nefany a tsy mandray karama raha tsisy tonga any amin'ny faharoapolo ny volana zany efa mihoatra ray taona zay vao mandray karama reo olonareo amin'ny lalana subvention. Zany hoe le vola tokana ampandrosoana ny firenena ary ny fampandrosoana ny firenena dia tsy maintsy mangavain'ny fotony dia tsisy fa atelo ny fanjakana fibe daholo le tetibola. Dia eo mahatonga anzareo miteny hoe décentralisation décentralisation tsy fantatry zareo akory ny atao hoe décentralisation. Voahetsakitsaka ny fiandrianam-pirenena ka miantso ny vahoaka malagasy andray fepetra izy ireo ao anatin'ny krizy politika tanteraka isika taoriany ny fifidianana teo iny. Raha ny fahitany ity avovonana misy mpanao politika maromaro ity ny zava-misy iroso amin'ny atrikasa manerina ny nosy izy ireo andraisany ny hevitry ny rehetra izay tsy nandray anjara tamin'ny fifidianana teo iny hitondrana vahaolana. Iainga atoato a io atrikasa io a anomboka any Tuliara miakatra ho Fianarantsoa makany Mahajanga Antsohihy de Goa Tomasina ary miverina eto Antananarivo dia rehefa avy eo izay no hamaritra ilay vovonany olom-pirenena nasionaly zany. Ny tanjona dia tsotra,
ny vaholan'ny crise politika misy amin'izao fotoana izao a dia ny malagasy no antony ary ny malagasy no tompony ary ny malagasy no mandray vaholana tandrify azy amin'ny hoavy ny firenena. Ny repoblika fahaefatra aminay dia repoblika efa taratasy sisa, izany hoe defunt, ka tsy maintsy miroso amin'ny atrikasa eritrereta amin'ny malagasy sy ny olom-pirenena tsirairay avy ny momba ny hoaviny. Dikan'izany a dia ny repoblika fahadimy. Ny olan'ny famaritana lalam-pandrenana nisy teto hatramin'izay dia tsy nainga tamin'ny tena fanirin'ny olom-pirenena tsirairay avy fa natosiky ny rivotra politika hoentin'ny mpitondra ny namaritana ny lalam-pandrenana. Nanao fivoriam-be voalohany androany moa ity vovonana ahitana ny toko politika manodidina ny 50 ity ary nanao nitatitra tamin'ireo mpikambana tao aminy. Nanomezana toromarika ireo antoko politika maro ihany koa ny amin'ny fanohizana ny hetsika fotsy teo ireny. Izay ny amin'ny fanehokevitri ny fahatoy ny raharaham-pitsarana momba ireo olona voasambotra tamin'ny hetsika fotsy ny volana desambra 13/2 nahemitra ny 9 febroary izao avokoa ny famoahana ny didim-pitsarana momba azy ireo hoy ny mpisolo vava. Voakasika amin'izany moa ny raharaha mikasika ny depute fetra Ralambo Zafimbolola izay nosamborona teny Mahamasina izany nanetra ireny hetsika fotsy ireny ary notanana andro maro teny fiadanana teny amin'ny zandarimeriam-pirenena teny. Toy izany ihany koa ireo olona araky ambin'ny folo voasambotra nanetra izany hetsika izany, misy 5 voatazona aponja. Tokony nivoaka androany avokoa ny didim-pitsarana momba azy ireo sy ny raharaha nanjehana ireo tarika syndikaly ihany koa fa samy nampiandrasiny izany ho amin'ny 9 febroary isan'ireo miandry didim-pitsarana ao anatin'izany ny filohan'ny sesesa sampana Antananarivo ny professeur Sami Gregoire sy ny filohan'ny randrana syndikaly Barsona Rakotomanga ireto farany izay voalaza fa nanao fitarihana ny tafika ikiomy noho ny toetra raha teto amin'ny firenena tamin'ny faraparan'ny taona teo. Trangam-piarahamonina mifamaofao be ny vaovao mandidina ny raharaha voalaza hoe fitifirana nahafaty olona valo tany Kialamavony tamin'ny herinandro lasa iny. Loharanom-bavao samihafa no milaza fa miaramila noho ny tifitra azy ireo. Ao no nandritra ny opération atao iadina amin'ny dahalo zany. Voalaza nefa fampianakavo ireo niaraka notifirina ireo izay tana rangaha lehibe efa 20 taona sy tanora 15 taona araka ny navoaka ny gazety mpiseho isan'andro iray androany. Maro ny ahy mipetraka manodidina ity raharaha ity nanangana sampandraharaha manokana zany cellule d'enquête mixte ny polisy sy ny zandary ao Fianaratsoa anao fanadiadiana momba izany raha ny vaovao azo androany eo ambany fehin'ny tony mpampanolalana any antoerana. Efa nitsangana nanomboka androany zany ity elatra anankiray cellule d'enquête mixte ity dia hoiteo ny fivoaran'ny vaovao vonon'olona tamin'ny fomba bibina moa zany misokajiny loharanom-bavao samihafa anyity zava nitranga ity satria dia voalaza hoe mpianaka ireto inona no nitranga inona no niseho andrasana ny vaovao samihafa manodidina izany. Misy fitetezana toeramanatantara maromaro any amin'ireo firenena aziatika iarahana amin'ny Eurasia Travel and Tour izany amin'ny fetin'ny paska ho avy zao ny antsipriany fanazavana entiny Jasila anjara feno sy ny teknisiana niaraka taminy rahantsika tahaka izao. Malezia, Indonezia, Singapour iteto ireo toerana manan-tantara sy mahafinaritra amin'ireo firenena aziatika telo ireo izay ara-dalana amin'ny Rising Travel and Tours amin'ny fetin'ny paska izao. 20 martsa ny fiangany eto Madagasikara, aritra 10 andro ity 5 manaraka. Toerana maro be no tsitsiaina mandritra an'izay voyage izay a Kuala Lumpur nareo dia ahitany le tour jumelle a, mahita any koa le ranomasina mirehitra amin'ny ariva Blue Tirs a, dia mahita any koa le toerana feno luciole a. Any a Bali moa izany izay tena hoe plage tsara be, tena feno plage tsara any a, dia hitanareo an'izany a ny misy temple ihany koa any a izay tena hoe manafangaro ny architecture sy ny natiora, izany hoe temple ny ambonin'ny rano a. Singapour moa izany a
de ahitana le jardin tsara be iny a le piscine ny avo be iny a sky park de ihany koa misy park tema koa andehanana Singapour tena be da be mihitsy de sivy alina sivy etsifolo tapitra isariary ny sarany efa tafiditra ho avokoa ny fikirakarana ny antota taratasy rehetra miaraka amin'ny ofan'ny trano fandraisam-bahiny ivantanana ny antoerana amin'ny fahaenina ambin'ny folo ny volana febroary ho avy izao no fara fisoratana Ny sarany dia 10,990,000 ariary isaky ny olona mariana fa olona roa isaky ny chambre. Dia amin'izay chambre izay indrindra dia 4 étoiles foana ny hôtel andehanana akoatrany ao misy escale Maurice moa izany izy io unité Maurice dia akoatrany ao Maurice sy Bali fa 4 étoiles foana. Dia efa ao anatin'izay prix izay ny activité maro be Akoatra ny activités ny hôtel izany an dia tafiditra ihany koa ny sakafo maraina dia ny zavatra tsy tafiditra anatin'ny prix izany an dia ny visa Bali an dia ny sakafo atoandro hariva dia ny poisson dia raha ohatra hoe misy besoin personnel izany an dia iny efa any client efa manomboka ny fisoratana anarana hoan'ny voyage io an aty amin'ny Belaoni Resin Travel Hunters dia mifarana amin'ny 19 febroary avy izao izany hoe efa akaikikaiky any fa manentana anareo tongava dia nizao satria ny toerana ihany koa dia limité dia rehefa manao réservation izany anareo dia mitondra passeport saritapaka anakidimy dia manao akanta 50% izay no entina Eny ary tompoko lasy tompoko vavy efa miresaka fampahafantarana sy dokavarotra ihanytsika dia hisintoka kely ao anatin'izay rehefa avy eo fa ny matao matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalalam-baovao vaovao samihafa mikasika ny vary simba tany Toamasina ny vaovao tapatapany ihany koa resaka fisolokiana izay mahazovana be amin'izao fotoana izao dia ho resantsika ihany koa ankoatra ny resaka fako izay fako moa ny resahana nefa lasa raharaham-pirenena ilay izy rehefa avy eo ary efa mananika ny andian'ny fahenina ambin'ny folo ny salon du mariage et de la réception amin'izao fotoana izao tena efa enina ambin'ny folo taona izay nitsiny ity no andian'ny fahenina ambin'ny folo moa izany e amin'n'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity mahafinaritra be izany hoe nandritra an'izay taona marobe izay dia be dia be mihitsy ny mpanambady ny safidy ny ara-dalana tamin'ny kanalisaity ivantsy sa nijery ny toerana andraisana ny lanonana ny toerana hijerevana ny fanjifana akanjo ny papandihany koa dia hita tao anatin'izany hetsika salon du mariage izany avokoa nandritra an'izay andian'ny be dia be izay Ity no andian'ny fahenina ambin'ny folo araka ny teneniko anao teo an dia hiara-dalana indray izy an amin'ny salon du bébé et de la petite enfance tena hahafinaritra izany hoe zavatra anankiroa miaraka hanomezana fahafam-po anareo indray no homan'ny canal 7 events an indrindra ho antsika mikarakara mariazy an ho antsika hoe hiditra eo amin'izay sehatry ny fanambadiana izay dia mino aho fa ho tonga maro sahady anareo an ny fahadimy ambin'ny folo fahenina ambin'ny folo ary ny fafito ambin'ny folo ny volana martsa izao fa ny tena antony ity fiantsoana ity aloha dia hiantsoana itsika mpampiranty rehetra izay rehetra misehatra eo amin'ny fikarakarana ny fety aman-danonana na izany ny mpampandihy ny mpikarakara sakafo ny mpampanofa trano ihany koa na ireny karazana salle de réception ireny ao ihany koa ireny mpanao manao ny taovolo sy ny taotarehy ny makiage sy ny coiffure ireny an ao ihany koa ny resaka akanjo ny habillement an irehetra rehetra dia izay no hiantsoana anareo hoe raha misehatra eo amin'izay ianao an dia andao hiara-dalana aminay ankoatran'izay kosa indray dia ankilany a hiara-dalana amin'ny salon du bébé et de la petite enfance izany hoe hahafahana mahita ireo kojakoja rehetra hitsenaina ny zazakely a na mbola any amboaka na rehefa teraka na izy efa mandeha tsy an-tany ihany koa dia antsoana ianareo hiara-dalana aminay efa io ny laharatarybio a 032 84 122 30 a azonao antsoana raha te alala mahakasika ny trano heva ianao raha te alala mahakasika ny fandaminana ianao na ihany koa miditra ao anatin'ny pezin'ny Facebook ny canal 7 events dia amboary ary ny fotoana ho anareo mpampiranty a ho anareo mpivarotra ihany koa anareo namana ihany koa satria dia eny amin'ny salle des expositions forêt lotanjombato nanaovantsika izay fiarahana mahafinaritra be izay ny fahadimy ambin'ny folo fahaenina ambin'ny folo ary ny fahafito ambin'ny folo ny volana martsy telo andro no hanaovana an'izay hetsika izay araka na rahantsika teo 15-16-17 mars eny amin'ny forêt tanjombato izany a misy an'ireo hoetsika ireo salon du mariage et de la réception salon du bébé et de la petite enfance dia samy voankasika izany daholo izany ny rehetra ny manomana ny fety aman-danonana samihafa ny mikasika ny zazakely sy ny ankizy ihany koa resabe ary tena atao hoe lasa nibaterina tamin'ny andefitra
ny resaka fako izany. Ny teneno sopatrana nampimenomenina ny olona ary niteraka vokatra tsy maro teny amin'ny manodidina dia averina eny andralanitra ny fanariana ny fako manomboka izao ary tsy azo anaovana izany intsony eny no sopatrana ny governorana Analamanga mihitsy no nidina teny an-toerana androany nitondra teny fialatsiny ihany koa manoloana ny fiatraikan'ny aretina sy ny loto nateraka izany teny an-toerana. Maro tamin'ireo mpandalo moa ny voateriny vilalana natao ihany koa no sepotra noho ny fofona izay tena nanahirana teny an-toerana sy ny manodidina ny fiparitahan'ny fako amin'ny arabe nanery izany lalana izany fanelingelenana maro samihafa no nitranga. Anjara mananjoelona sy mampionona ndry anjalala. Vaovao nalaza sy isan'ny antondresaka tao amin'ny tamajora serasera ny fiparitahan'ny fako teny nosopatra nandroany. Niparitaka tonga hatreny amin'ny arabe ny fako, tapaka ny ampahandalana teny nanomboka ny maraina. Miandrany izy andefany manapaifana azy tsisy vaaolana aloha tsy hitako zay vaaolana tsy anao izy mahay entana mahavokatra mety adiny roa teo angamba ny andro teo. Misy tamin'ireo mponina teny amin'ny manodidina no lasa nanao izany ho fitadiavam-bola vonjimaika toy ny fibatahan'ireo moto iampita miala ny faritra misy ny fako. Fandaminana ety izany tsisy lalana izy dia nendreo mbô mitady karamakely nendreo le mampiakatra anazy eto misy voazina izy ireo zay dia mitsamana efa voarayalina zay moto dia ny akoatra moto moa bisikileta tsy ampiakarina zay eto foana ety mipaharitra ipetrahanay le faka aloha izy io zao teo efa feno ny arabe zao teo zay na tsisy lalana an'io dia iovotsingisindry zareo io fa zany hoe naretina mamelo moa ny aretina ny ankizy ny tena voan'io zany nitazy sy ny kohaka sy ny sery ny tena be da be eo. Ho an'ny mponina monina eny amin'ny manodidina ity fako ity miaina loto sy fofona isan'andro ary tonga hatramin'ny aretina ny zava-misy miantso fandraisana andraikitra mba hanalana tanteraka ireo fako ny mponina. Manoloana izao zava-miseho izao nidina teny amin'ity toerana fidobian'ny fako ity ny governora ny faritra Analamanga androany ary nanambara fa ahaty manomboka androany ny fanariana fako eny averina eny andralanitra izany manomboka raha mpitso na ny alakamisy izao raha ny fanazavana. Nitondra ny teny fialatsiny ho an'ny vahoaka voakasika ny fiatraikan'ny fako eny an-toerana koa ny governora Analamanga androany. Amin'izao efa ajanona ny fanariana eto izany satria efa malemy koa ny ato ny any andralanitra koa efa vita ny plateforma sy hodinan'ny camion vonjimaika fotsiny izany natonga ny teto fa dia mametraka ny fialatsiny aloha amin'ny fanelingelenana ny fofona na ny lalina teto fa ao anatin'ny 24 ora zany dia tsy maintsy akisaka ity dia rehefa maimaina dia tsy maintsy taomina tsikelikely any andralanitra dia mamerina ny fialatsiny atsika tsy hijerezany tompona ndraiky fa zava tompona ndraikitra voalohany eto Analamanga dia anjarako manampy amin'izay zavatra azoko atao anyizy eo ampandaminany tsika izao a tena tsy matory andro tsy manontory alina ny tompona ndraikitra rehetra eto amin'ny tanàna mijery an'izay solution a maharitra ary zay moa ny fivoriana hoe aloha mba solution maharitra amin'izay amin'ny heritaona mangataka amin'andriamanitra mbola velonaina dia olo tsika mba tsisy tsony ny faky be ohatra fa mba efa misy lay izy fa dia efa misy mipaikady atao aminy fa mametoky anareo zay fa tsy maintsy misy mivahaolana. Raha tsy aivina efa antaona maro ny nandraisana ny fanapaha-kevitra momba ny fanariana fako vonjimaika teny amin'ity toerany ity saky isan-kerinandro natapa-bolana nefa dia voaroaka amin'ny fako fa tsy tonga tamin'izao trango izao raha ny fanazavany ny mpanolotsaina iray eo anivon'ny kommunina. Fantatra moa fa isan'ny olana koa ny fahasimban'ny lalana miditra any andralanitra. Nampafantatra ny teo anivon'ny ministera ny asa vaventy fa efa vita ny asa goavana natao teny an-toerana ka afaka mivezivezy malalaka eny amin'izay ankehitriny ireo fiarabe mpitatitra fako. Andrasana arak'izany ny vokatra ireo fepetra vaovao ireo. Matondatsoratry ny sampana fahampahalalam-baovao no resantsika manaraka. Tondro refy amin'ny anoanana, tondro refy amin'ny ady amin'ny kolikoly, tondro refy amin'ny laharana amin'ny fahantrana, tondro refy amin'ny fahazotony ny mpampiasa vola tonga eto Madagasikara. Mbola be dia be no azo resahana zany ary ho resantsika manokana ao anatin'ny matoan-dahatsoratry ny sampana fampahalalam-baovao amin'ny fotoana
afa izany rehetra izany fa androantsika dia resaka tondrefy iray farany izay tsotra satria everina hoe ireo tolotra ara farany kely sy madinika tokony vitan'ny fitondram-panjakana satria tafiditra ao anatin'ny asan-davanandro ny fandaminana sy ny fitantanana mandavataona izany tondrefy resantsika izany ny lalana eto Madagasikara ny kalitaony ny jiro sy ny rano amin'ny fiainam-bahoaka sy ny fiodinan'ny orinasa ary ny fako tondrefy ny fiemoran'ireo raha ny zava-misy aloha eto amintsika matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalalam-bavao. Tsy filam-boatsiary izany hoe fahadiovan'ny tanàna izany fa izay farany madinika indrindra tokony hisitrahany vahoaka an'Antananarivo. Eratany dia asa fototra hiantsoroan'ny kominina izany ary antohan'ny fanjakana ny fahataterahany. Eto andrenivohitr'i Madagasikara, lasa toy ny produit de luxe na vokatra lafo vidibe ny fahadiovany ka tena manano sarotra vao afaka miaina izany milamina mponina. Tsy fotoana tsotra, tsy fotoana anaty fety fa dia fako hoe tsy fako eroa nolovana petraky ny ben'ny tanàna farany teo ny ainana sy ny santarana ny taona 2020. Tsy maintsy ny lobava mihitsy ny filoham-pirenena naniraka hoe rofo malaky ny fako, dia nirofona ny fako teto andrenivohitra, dia nakisaka tsy navangongo tamin'ny toerana hafa teto andrenivohitra, dia natoboka natobaka tetsy anosopatrana nandizan'ny orana sy ny danikandro. Tsy voafeno fako avy eo fa nidina an-dalambe satria feno ilay toerana. Morinarabe efa 80 metatra hoy ireo mpanombatombana ny feno fako. Ny afiafy ny fiara-pampiasa lalana lasa lala tokana tsy azo ifanenana sisa. Mitondra fofona nody ireo kodiaran-droa izay nandalondalo rehetra teny. Rehefa nanaovan'ny mpanao Facebook ezaka manokana androany dia tonga vetivety teny ny mpandroaka fako sy ny milina goavana avy amin'ny faritra Analamanga. Dia navitana horonantsary fohy mihitsy ny fitondrana vahaolana rehefa nomenomenina ny olona. Resa-pakotry no porofa azo volena tsara mihitsy ny olana dia azo hisehosehoana tsara koa ny fitondrana vahaolana avy eo hoy ny mpanara-baovao maro. Fa dia ny mbahantoerana tamin'ny adhevitra samihafa ihany koa aloha ny resa-pako tamin'ity herinandro ity, resa-pako lasa raharaham-pirenena. Ny farafakeliny amin'ny tolodrarahan'ny fanjakana tokony ilamina sy irindra tsara ihany koa ankoatra ny fanadiovana ny tanàna sy ny fandrofana ny fako dia ny tolotra mikasika ny jiro sy ny rano. Efa lasa fahazarana ny fijaliana amin'ny fahazoana rano fisotro madio ho any eto andrenivohitra. Efa tena fahazarana ihany koa ny fahatapatapahan-jiro. Rehefa miverimberina izany ary efa tsy mampimenomenona ny mponina intsony dia toy ny hoe tsy misy ny fahavoazana aterany na milafy ny fahasahirana ny isan-tokantrano na resaka fidiram-bola, ny fahatiantoky ny orinasa samihafa sy ny fitombo ny depense ka makely ny tombom-barotra sy mampitombo ny fahatiantoka. Any amin'ireo firenena tsara tantana tena raharaham-pirenena ny fahatapahan-jiro na minitra vitsimonjy azy. Tena mamoehitra izany hoe tsy fahafahan'ny fanjakana manaparitaka ny herinaratra amin'ny faritra rehetra izany, taka izany ny tsy fananany mpitondra politika mahombo mikasika ny angovo. Any Egypta aty Afrika efa resaka nukleary no miainga. Eto Madagasikara kosa eny foana ny hoe politika ny angovo sy ny herinaratra fa produit de luxe ihany koa ny fahazoana izany ampilaminana na dia ho an'ireo 500 isanjato misitraka ny tolodraraha avy amin'ny fanjakana sy ireo mpiara-miasa aminy amin'ny resaka herinaratra fotsiny ihany azy. Tsy resahana intsony izany ireo 580 isanjato manerana ny nosy mbola miaina amin'ny labozy sy ny solitany. Maro amin'ireo any amin'ny tany lavitra andriana sy lavidalana no tsy nahazo sy tsy nisitraka akory ny fizarana jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro maimaipoana izay nataony ny mpitondra tatoato ary mbola miandry ny anjara any amin'izany ankehitriny. Isaky ny misionana amin'ny vahoaka ataon'ny mpitondra nefa mipoapoaka hatrany ny merci président sy ny tehaka mirefidrefitra amin'ny faritra samihafa. Ny rano mandeha ara-dalàna moa dia ireny fihetsiketsehana tampotampoka kely eny hoe nyrayindray ireny no manaitra hoe kay mbola misy ihany no mahatsapa fa tokony zo fototra madinika indrindra tokony ilamina ny fahazoana rano amin'ny fotoana rehetra. Tsy misy gaga amin'izany jiro sy ny rano varalila izany tsony izao. Efa fiainana andavanandro nandritra ny 5 taona ny fahaloana hoe groupe misy mpanina teknika sy ny hoe tsy ampisolika, dia farafahakely ny tokony ilamina sy andeha ara-dalàna ihany koa ary antoha ny fanjakana naiza naiza eran-tany ny fikojakojana sy ny fiarovana ny lalam-pirenena. Menomenona tsy ny fankahitana no nandeha rehefa nahitana fampotena be dehibe ireo lalam-pirenena tena be mpampiasa indrindra fa tiampoka mankadiry ny an'ny mpitatitra
fantiantoko goavana ho an'ireo tompony entana sy ny vokatra taterina, ny tombo ny famoaham-bola, ny fampitehan'ireo singa samihafa amin'ny fiara lasa mila soloina matetika. Niakatra ny vidinentana, samy mizaka ny vokatry ny fampitehan'ny lalana daholo ny isan-tokantrano. Isan'andro tsy maintsy mividentana ny akabidy noho ny aratsy ny lalana rehefa miantsena. Fa mandalo fotsiny izany rehetra izany, rehefa noresahana imbetsaka tao anatin'ny filankevitry ny ministra ny fametrahana ny fanamboaran-dalana ho amehana, dia toy ny hoe efa naman'ny efa vita. Rehefa rahana nefa ny zava-misy, na tsy narahana asa avy hatrany azy izy ireny, na narahana asa ihany nandritra ny andro vitsivitsy dia nalaina sary sy nanaovana reportage na ihany koa tena nasiam-panamboarana tamin'ny tip-top tsy ny sisa, ary ankehitriny dia miverina potika simba tanteraka indray ny ampahan-dalana maro amin'ireo lalam-pirenen'ireo. Sarotra inona ny hoe fitondram-panjakana manao fotodrafitrasa maro toy ny teleferika, autoroute, monument avo be, tanamasoandro sy ny sisa no tsy hahavita tsara sy ara-potoana ny fikojakojana ny lalana. Ankehitriny efa lasa fahazarana ny mandeha amin'ny lalana ratsy, ary ireo vahiny avy any ivelany mandalo manao fialan-tsasatra kely eto sisa no talanjona. Dia toy ny mandeha ho azy fotsiny ny adhevitra mikasika ny fako tsy voaroaka, ny jiro sy ny rano tsizarizary, ny lalana simba eto amintsika. Isan'ny tondro refy ny fiamorana sy ny faharatsiany ny fitantanana ny firenena iray anefa ny tsy fahatomombana an'ireo raha ny lasitra na fenitra fahita maneran-tany amin'ny resaka tolotra ara-panjakana na service public. Maro ireo fiarahamonim-pirenena miezaka manontany sy manaitra mandava-taona fa tsy manova zavatra. Aiza ny vidy ny harem-pirenena? Ahoana ny fitantanana ny volam-bahoaka? Ahoana ny mangarahara? Avoay ny lalàna maketsy? Ampiaro ny lalàna momba nitsy? Misy manara-maso ve ny kalitao miasa tao? Mihevitra ny zon'olombelona sy ny zon'ny-bahoaka ve ny manam-pahefana samihafa izay mandahatra ny laram-pamiana sy manapa-kevitra amin'izay maika sy ilaina ary amehana satria? Dia aiza ho aiza ny fijoron'ireo olom-boafidy omeny lalàna fahefana ho aro fanina sy anara-maso ary anasazy ny tsy fahatomombanana amin'ny fitantanana ny raharaham-panjakana? Ny fampitadiavana hatramin'izay ary mbola hifampitadiavana hatramin'izao ny vali ny fanontaniana mitovitovy karazana amin'ireo vitsivitsy voalaza ireo eto Madagasikara. Mbola ho hita ve atsoatsy ny valin'izany fanontaniana samihafa nentin'ny mpanao gazeta ao anatin'ny matoan-dahatsoratra izany? Asa lofa dia samy tompony eto isika. Tontolo iainana tsy misy vokany zaka tao an'ireo faritra arovana rehefa tsy ny vahoaka eny fotiny no omena andraikitra hoy ny solotena ny vondron'olona ifotiny sy ny fiarahamonim-pirenena androany. Tsy afaka misaraka ny fiarovana ny tontolo iainana, ny fomba mampanao sy fitantanana netin-drazana. Tsindry avy amin'ny tompony andraikitra ambony, tsy fanomezana lanjan-draharaham-pitsarana momba ny resaka tontolo iainana. Olana sedrain'ireo mpiaro tontolo iainana ny fotiny avokoa izany amin'izao fotoana izao, tsy araka ny tokony ho izy ny politika nasionaly sy ny fiarovana zavaboary raha ny fanairana nataon'izy ireo. Nampahafantarina androany moa ireo karazana torolalana anampiana ny vondron'olona ny fotiny ahafahana mametraka paikady ho fiarovana ny arena voajanahary. Fanazavana. Fa ny lasitra fampandrosoana nampiasaina teto Madagasikara tato aoriana dia saika lasitra fampandrosoana nalaina tahaka tamin'ny tany velany. Ka nandroso ve ilay Madagasikara sa tsy nandroso? Voavy ve le tontolo iainana, le zavaboary a, zava-manisy biby zay mampiavaka Madagasikara? Nareo mamaly an'izany. Zay ny atonga amin'izao zavatra hoe andao arovana satria misy loza manantana an'izy ireo. Io nefa mampiavaka Madagasikara. Resahana foana ankehitriny hoe fotodrafitrasa etsetra etsetra, fa zany fotodrafitrasa zany tsy tanteraka mihitsy izany raha tsy hijerena ny fotodrafitr'olona. Ary eo indrindra le fokon'olona, eo indrindra rehefa io no adino a, rehefa tsy manana sentiment d'appartenance any le olona hoe atsika io a mila rovana io a, resahana foana le fiarovana fa tsy hoary izy indraindray, ary izy indray manapotika an'izy satria tsy hitantolontsoan'le fananany an'le arena. Ka mazava be mihitsy izany a, resahana foana le andao arovana ny tontolo iainana manao antsoantso foana fa voaro ary velisa tsy voaro a, satria le fokon'olona, le vondron'olona fotsiny a mahatsiaro ny tenany ho spectateur fotsiny fa tsy tena tompony izy a. Fa zao moa dia voateny teo mihitsy hoe nanetahany toerana amin'ny toerana hafa ary any osobe any hoe le toerana tokony ambolena azo a efa lasa mpanao politika o, lasa ny olona manam-bola dia miraviravitana le fokon'olona tsika nefa miresaka fampandrosoana. Ka izao marina tokoa araka ny teny namana andranto teo a, misy fitantanana tsy mahomby. Fitantanana tsy mahomby
adevăra să mă fac nou manarcan zânfa. Retu ne vovo utapatapa ne urisatzica ne tienro aniti o anitastica ne resaca fișul kina suscam zoftona izo. Ari ne resaca tuetanzo ne antiprieneri. Sulkina sfampesana usc. Seslan ni filazana fikeroana olona navoaka ny mpitandro filaminana androany. Hatramin'ny folakandro teo tsilatsaky nenonareo olona nikaroina. Raha anontanirina Julianik tao fiadanana ny toerana farany nahitana azy, osoka sy fampiasana osoka no antony ikaroana azy. Andrianambinina no tompoina diava, teo ampandana Besarety ny toerana farany nahafantarana azy, mbola osoka sy fampiasana osoka hatrany no antony fikaroana. Karoina manaraka i Ranaiv Somby antasoa Nicole tao talata maty no toerana farany nahitana azy. Fisolokiana indray no ikaroana ity vehivavy ity araka ny filazana navoaka ny manam-pahefaneto. Filazana fikaroana manaraka. Rasoanirina Julie et Merlin Suzanne mpampianatra izy ary tao ampitatafika no toerana nahitana azy farany voaroroy amin'ny osoka sy fampiasana osoka ihany koa. Mbola mitovy loham-piampangana ihany. Karoy ny manam-pahefana ihany koa i Rajaniana Rodolphe tao andray soro sy teny ankeniheny indray ny toerana nahitana azy farany. Fanaovana osoka hatrany, anaovana filazana fikaroana ihany koa i Rakotoaromanana Shaniany Orela tao ampitatafika ny toerana farany nahitana. Misedra olana ireo mpiompitrondro ao amin'ny faritra Itasy amin'izao fotoana izao araka ny tatitry ny solombavam-bahoaka Adiany Soavinandriana. Misy jeneraly zany manao didiny be sandry any an-toerana. Nandefasana vady tany teny amin'ireo tompony dobotrondro maro. Maniraka azy ireo hiato tsisy hatra amin'ny fiompiana trondro araka ity fampitam-baovao ny solombavam-bahoaka ity. Kooperativa miisa roa sy fikambanana iray ankoatra ny olontsotra miisa 50 tafo mamelona ankonana mahery ny 100 isa no voakasika izany. Zanatrondro roa tapitrisa sy trondro matavy 5,000 kilao isan-taona no vokarin'ireo mpiompitrondro ireo. Voalaza ity solombavam-bahoaka ity fa hoe amorona ny jeneraly io dossier ireo mpiompitrondro ireo mba hahafahana mandrava ny dobotrondrony. Miantso ny fandraisana andraikitry ny fanjakana izy eto andrasana ny fanazavana entin'ny ministeran'ny jono manoloana ity fitarainana ity. Toetry ny andro ahina isy fiforonana rivo-doza ao amin'ny ranomasimbe andianina amin'ny fisasahany herinandro izao. Tombanana tsy akasika ny Madagasikara kosa izany raha ny tombatomba ny mpamantatra ny toetry ny andro. Ankilan'izay mbola mitoetra ny fampitandremana amin'ny fabetsahany rotsakorana hatramin'ny fiandohan'ny volana Febroary ho an'ny distrika samihafa. Ireto avy ireo toerana hiarany izany fampitandremana izany: ny distrika ny Nosivarika, Mananjary, Manakara, Vohipeno, Farafangana ary Vangaindrano. Atratra 70 ka hatramin'ny 80 milimetatra ho anatin'ny 24 ora ny abetsaky ny rotsakorana araka ny filazana avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Ankoatr'izay, tombanana azovana ny alondrano any atsimo atsinanana, any amin'ny morotsiraka afovoany atsinanana, atsimo atsinanana ary atsimo andrefanosy. Ahery ny ranomasina vokatra izany, rokatra amin'ny 3 metatra ny avo ny onja any amin'ny morotsiraka eo anelanela ny Mananjary sy ny Tanjona Angotsy, 2.5 ka hatramin'ny 3.5 metatra kosa eo anelanela ny Mananjary hatrany Toliara. Tombanana haritra hatramin'ny zoma izao ity fampitandremana momba ny alondrano ity. Zay namireny vaovao tapatapany ireny fa ilana fitandremana ihany koa ireo olona ny resaka fisolokiana varotra tany ataon'ny voalaza hoe agence samihafa any anatiny ireny Facebook ireny. Misy tranga anankiray ity olona 80 no mametraka fitoriana zany amin'izao fotoana izao. Olona 80 zay milaza izy ireo fa ny agence nilaza hoe ny varotra tany dia efa nahazo vola hatrany amin'ny 800 tapitrisa ariary zany. De eo ampelatana ny manam-pahefana moa zany ny raharaha araka ny fanazavan'ireo milaza hoe voasoloky ary dia manao antsoavy izy ireo ny amin'ny mba hijerena akaiky nyity raharaha ity. Anjara Mananjoelina sy Gina Rajaonarisoa. Mahazavana ny asa fisolokiana miseho amin'ny endriny samihafa zany ho an'ireto olona ireto izao. Vola mitetina 800 tapitrisa ariary no lasan'ireo mpisoloky, milaza mpivarotra tany tao anaty Facebook. Miisa 80 eo izy ireo raha ny fanazavana ary samy nanana ny fifanarahana nataony tamin'ilay agence avokoa. Efa hita maso ireo tany voalaza fa ho amidy
manana ny kadasitra sy ny atota taratasy momba ireo tandro ireo ilay bisoloky. Tsy tratrantso intsony anefa izy ireo, ary efa mikatona tanteraka ny tramo misy ho foiben'ilay agence, fantany vao nandovolo ireo olona ividy tany raha ny fanazavana. Ireto izay solotena reto a dia mitsangana ny satria voasoloky izahay tamin'ilay fividianana an'ilay tany. Nahita publication ry zareo tena Facebook izahay a, dia nanao visite, dia nandeha nanao hita tsara izany ilay tany hoe ity ilay izy, dia nanao contrat de vente satria en une partie ilay izy no payena 50% izany, dia mandeha tsikelikely amin'izay ilay ny ampany aty arakaraka an'ilay ny fanarana. Dia nandeha tatoy aoriana, dia nisy moa izany efa navita paiement en totalité nefa ny part de contrat an'zareo tsy vitandry zareo, tsisy piquetage mandeha, dia nefa promesse amin'ilay contrat de vente a hoe mahazo titre zahay rehefa vita ilay paiement. Dia koa moa zareo taty afara tsy hita hoe aiza ny birao, nifindra izany ry zareo, ny publication a Facebook a tsy hita tsony page, dia numéro an'ilay commercial a tsy mandeha tsony. Dia normal be izany zahay raha mieritreritra hoe voasoloky izahay amin'ny par rapport an'izay situation izay. Environ 800 millions d'ariary ny fitambarana ny tompo, dia miantso ny manam-pahefana mahefa surtout zareo atao fitsarana mba hiandraikitra hijery akaiky izay raha raha izay. Fa tena mijaly izahay volanay very a, dia nefa amin'izao hitatsika hiarantsika malala fiainana efa sarotra. Tsy aivina fa vao tamin'ny faran'ny herinandro teo no nahatratrarina tera tamin'ny vahiny misa efatra sy tera tamin'ny malagasy misa telo ny zandary noho ny resaka fisolokiana tao anaty tambazotra serasery ity. Vao tsy ela ihany koa no nahatratraran'ireo mpisoloky amin'ny alalan'ny fandefasana afatra taroby ary makavola amin'ireo lasibatra. Miavy lentantrano ny fomba fisolokiana miseho amin'ny endriny samihafa ankehitriny ary andrasana koa ny isiny ny velapandrika amin'ny fandraika amin'izay. Ie, tena ihenjana be a hoe tena efa tena avolenta araka izay nambarany anjara mananjoelona zay satria olona valopolo miaraka amin'ny atao tataratasy ny mpisoloky izany raha ny fahitan'izy ireo ny rarantona metrahan'izy ireo fitoriana satria tsisy fantatra tsony izany hoe ahoana ny momba azy an'ilay hoe agence amin'izao fotoana izao. Mila fahamalinana daholo izany rehetra izany. Vary simba misy vaovao indray tany Tomasina, afangaro amin'ny vary mbola tsara ireo vary ireo ary averina hidina anaty gony indray avy eo raha ny tady baovao azy ho tany an-toerana. Olona maromaro no fanaovana fanadihadiana satria tena manao ny fikaroham-baovao ary manao ny fomba rehetra mpiarana ny lalàna amin'ireo izay manao an'ity asaratsy ity ny mpitandro ny filaminana any an-toerana. Jasely Anjara Feno no nanangona ny vaovao. Nahitana ity tranga ity tao Mangarano Tomasina, misy vary efa simba amin'ny gony maromaro ary misy vary mbola tsara ihany koa tao amin'ilay tranombarotra. Manafangaro ireo vary mbola tsara amin'ny vary efa lo no asa ataon'ireo mpiasa maromaro tao amin'ilay toerana. Rehefa voafangaro dia averina fatratra ao anaty gony iray. Efa misy vary voafangaro 100 gony tratra tao tamin'ny fidinanay fotony natao ny manam-pahefana araka ny tatitry ny mpanao gazety avy any an-toerana. Ny ho anivon'ny zandarimaria kosa tsy mbola nilaza tarehimarika fa hoe mbola ao anatiny tsy ambaratelo ny fanadihadiana izany rehetra izany. Toy izay ihany koa ny momba ny olona voasambotra, araka ny tatitra izay efa navoaka ny gazety mpiseho isan'andro dia karana iray sy teratany malagasy telo no voasambotra ary adiadiana momba ity raharaha ity. Tsy mbola nanamarina izay tarehimarika izay ihany koa ny avy amin'ny zandary fa hoe olona maromaro fotsiny no voaroroy ary efa mandeha ny fanadihadiana. Nogejainareo vary rehetra tao amin'ilay tranombarotra, nisy ampahany nalefa niakatra ty Antananarivo anaovana fitiliana hoe azo amidy eny an-tsena satsia miandry izay vali ny fitiliana izay vao afaka mandray fepetra ny manam-pahefana. Mbola miandry ny raharaham-pitsarana ihany koa ireo olona voaroroy araka ny fampitam-baovao ny zandary avy any Tomasina. Ahina ny mety ofisiny ny firaisana tsikombakomba ataon'ireo tompona andraikitra ara-barotra momba ity raharaha ity araka ny fampitam-baovao avy amin'ny manam-pahefana avy any an-toerana trany. Maro izay tranga tratra amin'ny fikasana naparitaka vary simba teto amintsika izay. Ny santatra izany ilay tranga tany Mahajanga, iray volana mahery izay no nipoaky ny raharaha iny. Tenenina trany hoe ahina ny fisiny ny firaisana tsikombakomba avolenta atao natompona ndraiky mpanjakana ambony sangatreto tsy mbola misy vali ny fanadihadiana hoe iza ny tena tomponantoka atraizy io firaisana tsikombakomba io.
E de tsy misy tsony ny anarana mivoaka tsy fantatra hoe hataiza marina no efa nanaovana ny famotorana ny fienona ny raharaha-pitsarana mikasika azy ireny renity ireny no zany aminao hoe tena mandeha ary mbola misy amin'izao fotoana izao ilay afetsena moana an'ireo varehefa simba zany amin'ny fampifangaronana zany amin'ny varehy tsara zany mila fahamaliana na tanteraka na ho an'ny mpanjifa ary zany zao dia mila mitandrina satria mbola tsy fongotra zany a ilay tambajotra izay manao an'ity resaka bizina vary simba ity. Ny maresaka iraisam-pirenena andao atsefrika ny kanina 23:20 isika eto Madagasikara moa zany tsy afaka mijery izany mifantana na izany ady zany izahanay hofitinina amintsika ihany ny fivoarany lalao ampahavalon-dalana tsasela anjarafeno. Tafita any amin'ny dingana mpahefa-dalana ihany ny ekipa ivoriana mpampiatrano. Lavin'izy ireo tamin'ny lalao omaly ny ekipa senegalais tompon-daka farany ary noverina fa ho isan'ireo tsara toerana mbola nirombaka ity amboarany Afrika ity. Tsy nampoziny maro ny voka-dalao omaly. Vao teo minitra fahaefatra dia natafiditra baolina i Senegal. Tsy niova ny teny amin'ny solaitra be hatramin'ny minitra fahadimy amin'ny 80. Nanao fahadisoana ny vodilaharana senegalais tamin'io 5 minitra tsy farana ny lalao io ka nahazo penalty ny ekipa ny Côte d'Ivoire. Iray no iray arak'izany nisany isarahana hatramin'ny minitra 40 nisy fanalavam-potoana tany amin'ny tiro but no resy ry zareo senegalais. Mariana fa tsy manana mpanazatra tompo-toerana ny ekipa ny Côte d'Ivoire amin'izao. Rehefa voaroaka tao ireny ny faresena efatra no tsy misy nanoloana ny Guinée Équatoriale ny mpanazatra azy ireo. Niaran'ny fanakianana mafy avy amin'ny mpankafikitra ao an-toerana, voatoraka rehefa nivoaka ny kianja, voarobatra amin'ny fiara. Efa saika tsy tafakatra tamin'ny dingan'ny ampavalon-dalana fa avotra tamin'ny orafaran'ny Côte d'Ivoire ary izao nahavita nandavo ekipa andrarezina ty Afrika izao. Enina treto ny ekipa efa tafakatra amin'ny dingany ampahefa-dalana: Côte d'Ivoire, Cap Vert, RD Congo, Guinée, Nigeria ary Angola. Miandry izay ho mpandresy amin'ny lalao ifanandrina ny Mali sy Burkina Faso ary Afrika Atsimo sy Maroc ny alina izao. Ny zoma izao indray no manomboka ny lalao ampahefa-dalana amin'nyity fiadina ny tompon-daka ny Afrika taranja baolina kitra izay atao any Côte d'Ivoire ankehitriny ity. Izay ny atsy Afrika andrandraina ihany koa zany ny sy ny fampitsarana ady amin'izao fotoana izao any amin'ny saratanin'ny Gaza ady fanandrinan' Israela sy Palestina ny amasa raha maromarona kokoa any ampitoerana raha tsika ny faradiadin'ny aingotiana nomenjanahara mikasika an'izany tafakatra hatrany amin'ny 157 sy roa alina ny isan'ireo namony ainy tato anatin'ny telo volana farany ny antsipriener. Nanao fivoriana no ONU tao New York androany izay anisan'ny tena mpamatsy sy manampy voalohany ny Agence des Nations Unies pour les Réfugiés Palestiniens na ny UNRWA ao Gaza manoloana ny fanohizana ny famatsiam-bola ho an'ity fikambanana ity. Taorianan'ny fiampangana fa nisy mpikambana miisa 20 ho isan'ny tompony andraikitra tamin'ny fanafiana nataon'ny Hamas tamin'ny 7 Oktobra 2023 lasa teo ary fiampangana izay niteraka resabe. Mitohy hatrany ny daraka bomba izay mahafaty olona maro ao Gaza. Nisy fifampiresahana teo amin'ny Qatar, Egypte ary Etats-Unis momba ny fitsaharan'ny ady eo amin'ny Israela sy Hamas ary tao anatin'ny fifampiresahana ny famotsorana ireo takalonaina sy ireo gadra palestiniana ao Israel hoy ny nambaran'ny Prime Ministra Katariana tao Washington. Araka ny navoaka ny gazety New York Times, aharitra 2 ny fampitsarana ny ady. Raha vanidarika bomban'ny Israely tanteraka ny ao amin'ny tanànany Al-Amal ao Khan Younes atsimon'ny Pont de Gaza amin'izao fotoana. Araka ny nambaran'ny Ministeran'ny Fahasalamanao Hamas, manodidina ny 80% farafahakeliny ny olona maty tao anatin'ny 24 nandritra ny daroka bomba izay nataon'ny tafika israeliana tao amin'ny Pont de Gaza ary 50 no maty tao Khan Younes. Tato anatin'ny herinandro, ny fantoka tao Khan Younes renivohitra ao atsimon'ny Gaza ny ankamaroan'ny daroka bomba izay nataon'ny Israely hoy ny mpitondra tenin'ny tafika israeliana Daniel Hagari. Nambarany tamin'izany ihany koa fa maherin'ny 2000 ireo mpampiroro palestiniana maty tao an-toerana. Nilaza ny hetsika islamista palestiniana Hamas fanahazo fifanarahana ampitsarana ny ady amin'ny Israely tao amin'ny Pont de Gaza izy ireo taorianan'ny fionana teo amin'ny Qatar, Egypte ary Etats-Unis tamin'ny faran'ny herinandro teo. Nanamafy izy ireo tao anaty fampitam-baovao
fa efa mandinika izany fifanarahana izany ary efa manomana ny valiteny amin'izao fotoana izao. Tao sisy Jordani kosa, miaramila israeliana nanao fanamiana mpiasan'ny fahasalamana no namono mpampiorohoro misa telo tao amin'ny hôpitaly Jenine. Hatramin'ny nanombohan'ny asa tamin'ny 7 oktobra 2023, manodidina ndraika amin'ny 57 arivo sy roa alina ny maty ary zaza mahambehivavy avokoa ny ankamaroany raha toa ka maherin'ny 6,75 sy enina alina kosa ireo naratra. Ie, any Palestina iny a, fa atsy a Frantsa kosa dia tsy manaiky ireo tantsaha amin'izao fotoana izao. Efa roa herinandro zao izy ireo no mitokana migrevy ny amin'ny hoe fiarovana ny tombontsoan'izy ireo. Efa nisy fepetra no raisiny Prime Ministre Gabriel Attal saingy tsy nahavaly ary tsy nahafapo ny etaetan'ny tantsaha izany a. Nanambara ihany koa ny politika agricole commune ao Frantsa na ny PAC. Zay moa zany ny PAC any amin'izareo, tsotra le PAC aty amintsika miresaka kolikoly politika agricole, fa hoe ato any fitandrana sy fampiasana ny 400 ny tany azo volena any an-toerana noho ny antony samihafa manohitra izany ireo mpamboly. Aingotina ny menjanahary no mitondra ny antsipirihany vaovao. Miamafatra ny hetsika ataon'ireo tantsaha ao Frantsa raha toa ka efa nanala ny sakan-dalana rehetra izy ireo tamin'ny faran'ny herinandro teo tao aorianan'ny fepetra voalohany izay noraisin'ny Prime Ministre Gabriel Attal. Nanohy ny fitakiana indreo ireo sendikan'ny mpamboly omaly tao amin'ny arabe faritry Paris ary voalohany izy ireo no nanao sakan-dalana tao an-toerana. Araka ny nambaran'ny sendikan'ny FNSEA na ny Fédération Nationale des Syndicats d'Exploitants Agricoles sy ny tanora misehatra amin'ny fambolena fa nisy tamin'ireo fangatahana nataon'izy ireo no tsy nasiana valiny sy tsy nihainoana. Anisan'izany ny fangatahana fahazahoan-dalana mampiasa fanafody famonoana bibikely izay manimba ny voly sy ny fanerena hampiato ny fampiasana ny tany famokarana sasany. Araka ny lalàna ao amin'ny PAC na ny Politique Agricole Commune any Frantsa, tsy maintsy manaja ny fepetra momba ny fambolena sy ny fanajana ny tontolo iainana ny tantsaha mba hahafahana misitraka ny fanampiana eropeana. Raha ny voalazan'ny lalàna vaovao 7/7/2023 izay mitaka ny fampitsarana ny fitrandrana sy fampiasana ny ampahany 400 amin'ny tany azo volena. Manohitra tanteraka izany ny filohan'ny FNSEA Arnaud Rousseau ary mangataka tsy misy atakandro ny anafoanana ity lalàna ity. Nanio ny atezerany Arnaud Rousseau ka nilaza fa olona mahery ny 800 tapitrisa ny voankasiky ny tsy fanjarin-tsakafo manerantany kanefa dia terena sambolena ny 400 amin'ny tany mamokatra. Nisy ny fionana teo amin'ny Prime Ministre Gabriel Attal sy ireo sendikan'ny tantsaha ary ny filohan'ny FNSEA ao Malarivo izay naharitra 3 ora sasany tao Matignon tao Frantsa. Ary nilaza ny Prime Ministre Gabriel Attal fa handray fepetra vaovao indray ny tenany androany raha toa ka efa nisy ny fepetra voalohany noraisiny tamin'ny faran'ny herinandro teo izay tsy nahafa-poan'ny tantsaha. Andrasana arak'izany ny fepetra vaovao avy any amin'ny governemanta. Etsy andaniny, nilaza ihany koa ny teo anivan'ny syndicat minoritaire confédération paysanne fa fepetra roa no tokony iraisina: ny voalohany ny fampitsarana ny fampirarahana ara-barotra malalaka ary ny faharoa ny fandrarana ny fampirarahana ny vidin'ny vokatra izay tsy araky ny tokony ho izy. Lalana miisa valo amin'ny faritry Paris no anaovan'ireto tantsaha fihetsiketsehana ireto. Ahitana mpitandro filaminana ihany koa ao an-toerana 10 kilometatra tsy hiditra ny Paris, mikorotana ny fifamoivoizana ary tsy mbola voankasika kosa ny ao Paris renivohitra na ny serana mpiara-manidina parisianina. Araka ny nambaran'ny polisy tao an-toerana, manodidina ny iray alina farafahakely ny tantsaha no fihetsiketsehana tao Paris omaly tolakandro niaraka tamin'ny Angin manodidina ny 5,000 ary mitohitra mizoma indray ity hetsika ity raha tsy misy ny fandraisana andraikitra ataon'ny Prime Ministre Gabriel Attal. Nampivory ministra maromaro ny fanakalo hevitra momba ity hetsiky ny tantsaha ity ny filoha Emmanuel Macron tao Elysée ary mbola hitoy izany fivoriana izany amin'ny alakamisy ao Bruxelles hiarahana amin'ny vahomera eropeana. Mifampiaino ny olona, mifampiresaka, miara-mitady vahaolana. Malalaka ao anatin'ny fanehoan-kevitra dia miditra ny anatin'ny fifampiresahana izany. Ny zava-mitranga eo amin'ny fitondram-panjakana sy ny tantsaha tany Frantsa no hoentsika mamarina ihany koa ny fampahalalam-baovao amin'ny ity hariva ity. Misaotra anao tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka izany hatramin'ny farany. Eloma tompoko.